Tsy ataon'ny andriambavilanitra ambanin-javatra ny fikarakarana vatana ary ny tarehy amam-bika, fa indrindra rehefa fety tahaka izao. Saika ahitana olona avokoa ireo toerana natokana amin'izany. Ny fanenam-batana sy ny fanaovana volo no tena betsaka nataon'ireo mpanjify tamin'ity faran'ny herinandro ity tetsy amin'ny Agras Beauty Spa tetsy amin'ny Résidence Akerana. Tena hoe manintona ny vehivavy ny fikarakaram-batana ary tena hita hoe miezaka izany ny tsirairay avy mba hahavita manao izay tratry ny fahefa-mividiny izany mba hikarakarana ny vatana, tsy ny tarehy ihany fa ny rehetrarehetra mihitsy izany zavatra hitako hoe izay izany tena hitako hoe mahafinaritra izany e, tia mikarakara vatana antsika vehivavy malagasy izany ary na dia hoe misy hoe fahalafosany aza dia miezaka ny tsirairay izany hoe hividy an'ilay izy an, hanjifa an'ilay izy amin'ny hoe mba tafavoaka ny tadiaviny izany. Dia miezaka koa moa izahay hanome fahafaham-po ny mpanjifa tsirairay avy an, amin'izay rehetra tadiaviny tsirairay avy. Maro ireo tolotra omen'ny Agras Beauty Spa ankoatra ny fikarakarana ny volo sy ny tarehy, ary isan'ny mampiavaka azy ny fampiasana ny produits japonais sy ny fisian'ny spa. Atolotray ato amin'ny Agras Beauty and Spa izany dia ny esthétique, ny spa japonais, dia ny coiffure ary ny onglerie, dia ny spécial foot moa ny filazanay azy satria fanasorana manokana ho an'ny olona manana problème amin'ny tongotra, indrindra ny tongotra vakivaky sy ny henjana be izany dia manana produit fanalana izany izay, dia izay izany no atolotray ho an'ny mpanjifa. Natao ho takatry ny sarambabem-bahoaka ny saran'ny fikolokoloana ny vatany ny tarehy amam-bika ao an-toerana. Ary efa matihanina avokoa no mandray ireo mpanjifa. Misokatra manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny asabotsy, amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 6 ora hariva ny Agras Beauty Spa etsy amin'ny Résidence Akerana. Manapetra ny fotoanantsika tompokolahy sy tompokovavy hatreto ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity takarivan'ny asabotsy faha-14 ny volana mey ity dia ankasitrahana hatrany isika nanaraka izany hatramin'ny farany. Mbola manome fotoana anao ny tenako amin'ny andro manaraka. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'izay indray ary. Veloma tompoko.